Artiste, entrepreneur, coach, teacher, managna avantage maventy zegny amin'ny fiainagna andavanandro zegny, fa indrindra zegny ny artiste zegny, avy eo teacher zegny, fôtony zegny izy ka antsika zao ty zegny mangala ologno amin'ny fiainagna andavanandro zegny, izy koa ny artiste zegny mitsabo raha zegny automatique zegny lasa olo jiaby mandray le zavatra zegny, exemple zegny antsika mangala artiste malagasy araiky zegny Big MJ zegny, raha ohatra ka Big MJ zegny magnamboatra hira araiky zegny automatique zegny regnintsika hira igny, regnintsika jiaby tsaraikaraiky isaka lavatrano zegny, fa matetiky zegny amina varotra zegny ny artiste zegny mbola tsy dia avance loatra zegny fa avance zegny ny artiste amin'ny fampiasana ny imagination zegny, magnaraka zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny coach, entrepreneur, teacher, agnisan'ny olo managna avantage maventy be zegny anao amin'ny fiainana zegny satria antsika jiaby zao ty zegny nandalo tam-pianarana fa matetiky zegny ny atao hoe business zegny mbola tsy dia mazava amin'olo maromaro zegny, ok izy zegny azavaintsika eto niany zegny, ny hoe business zegny ny famahagna ny olagna zegny, business ny famahagna ny olagna misy zegny, ino zegny le olagna hainao misy zegny, ny famahanao ity ny olagna ny rapportenao le solution zegny igny ny famahagna ny olagna de business, misy zegny ny business amin'ny production, misy ny business amin'ny transformation, ary misy koa zegny ny business amina varotra zegny, ity zegny le idirantsika eto zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny agnatin'ny cas-n'olo efatra igny zegny, mpihira zegny, entrepreneur, coach, teacher, managna avantage anao volagniko, fôtony zegny izy koa zegny ny traikefa anagnanao amin'ny raha hainao igny zegny entinao isaka lavatragnon'olo jiaby tsaraikaraiky zegny andeha hamaha olagna zegny anao zegny mahazo vokatra ilainao zegny fôtony izy eo zegny manomboko amin'ny fagnampiana ny olo tsaraikaraiky zegny magnampy ny olo tsaraikaraiky enfin zegny anao avy eo mahazo raha ilainao zegny donc zegny i raha zay zegny mila ianaranao karakôry mi augmenter valeur anao en face ny olo jiaby tsaraikaraiky ampianao izy donc zegny mila ianaranao i raha zay, i raha zay tsy nianarantsika avy ta l'école fa ianaranao amina entrepreneur zay, ok za zao ty zegny mitondra solution aminao zao ty zegny amin'ny lien ambahanao zay, donc zay izy ka anao agnatin'ny cas-n'olo efatra nivolagniko teo zegny managna avantage maventy be zegny anao amin'ny fiainagna i-augmentenao valeur anao ary azahoanao ny raha tianao zay, donc zegny fagnotaniagnanakahy farany eto zegny ino zegny ny raha tianao ho azo amin'ny fiaignananao zegny, ataoko fa hainao tsara zegny ino valin'ny fagnotaniana zay, raha ohatra ka mila fagnotaniana bebe kokoa zegny anao ambila ambany amin'ny commentaire ao zegny fagnotaniananao, raha ohatra ka nitondra valeur taminao zegny ny raha nazavaiko teto niany zegny, aza adigna zegny magnamia pouce bleu, thumbs up, aza adigna zegny mirasa amin'ny namagna agny zegny, zay zegny ny contenu azontsika namiagna tamin'ny andro niany ty ka le amin'ny magnaraka zegny antsika magnano misimisy izy ka mbala samba zegny anao agnatin'ny chaîne youtube ty ato zegny aza adigna mi-abonner avy eo activer zegny misy tsy tara zegny anao amin'ny vidéo magnaraka zao ty ke raha ohatra ka anao zegny mba fa te rapporter valeur augmenter ton valeur zegny lien zegny ambelako ambany io anjaranao zegny sisa tavela next time again see you soon.